Alatsinainy faha 25 ny volana aprily 2016. Ankafaliana indray no androsoanay ao an-tokantranonao amin'ny alalan'izao fandaharana mahakasika ny toetry ny andro izao. Anombohantsika ny fiarahana dia mety efa fantatritsika fa levona tamin'ny omaly ilay rivodoza Fantala tany amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny. Ary tsara ampatsiahivina hoe amin'ny faha-30 ny volana aprily izao no faran'ny vanim-potoanan'ny rivodoza. Ny tsara mitandrina aloha ny any amin'iny tapany avaratr'i Madagasikara iny, indrindra ny amin'iny faritra avaratra atsinanana iny satria mbola mahery ny ranomasina dia mahery izany ny onja dia mila mitandrina izany tsika any. Dia araka ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia mbola misy an'ity andian-drahona fotsifotsy kely ity. Io no mitondra ny orana any amin'iny tapany avaratra iny fa saika ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mandritra ity herinandro vaovao ity. Raha jerentsika rahampitso vao maraina dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny ilany andrefana iray manontolo sy ny faritry ny afovoantany ary aty Vatovavy Fitovinany sy ny faritra atsimo atsinanana aty. Fa aty amin'ny faritra Anosy aty no ahitana orana tandrifin-drahona, dia ny any amin'iny faritra avaratra iny, Mahazora, ny Diana sy Sava ary ny aty Analanjirofo. Izay ny maraina, fa rehefa tonga ny hariva dia ahita orana tandrifin-drahona kely tsika ny eto amin'ny faritry ny afovoantany eto, sisan'izay tsy miova ny toetry ny andro fa hifandimby foana ny rahona sy ny masoandro, ary mbola hitohy ihany koa ny orana any amin'iny tapany atsimon'ny nosintsika iny, dia ny any amin'ny faritra avaratra lasa orana tandrifin-drahona iny faritry Diana sy Sava iray manontolo iny. Ny vinavina ho an'ny maripana rahampitso maraina ny ambany indrindra 13 degré Celsius ao Antsirabe ao ary ny ambony indrindra kosa dia mahatratra hatrany amin'ny 35 degré Celsius any Maevatanàna any no ahitantsika an'izay, fa ny eto amin'ny faritry ny afovoantany dia somary mangatsiatsiaka mahafinaritra 24 hatramin'ny 27 degré Celsius ny ambony indrindra. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao toy ny mahazatra dia omenay anareo ny toetry ny andro any Milan sy Paris sy Johannesburg ary Nairobi dia ho maina ny andro, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Any Bangkok tena hibaliaka be mihitsy ingahy be masoandro. Ary ho an'ireo nosy manodidina antsika indray dia any Port Louis no ahita orana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka, andrahona ny lanitr'i Seychelles ary anorana tandrifin-drahona ny any Comores sy Saint-Denis. Ny tianay hampatsiahivina alohan'ny hamaranantsika ny fandaharana dia mankalaza ny faha 115 taona ny Meteo Malagasy dia misy ny varavarana misokatra izay karakarainay ny faha 25, izany hoe nanomboka androany hatramin'ny azoma ho avy izao faha 29 ny volana aprily, hanasana anao am-pitiavana aty amin'ny Météo Ampandrianomby manomboka amin'ny 9 maraina hatramin'ny 4 ora hariva dia mivoha midanadana ho anao ny varavaran'ny Météo Malagasy. Ankasitrahanay ary ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy amin'ny herinandro indray ô!